Alla tsara. Magnano GG comment il est? Bonjour, comment ça va? Ho antsika jiaby Malagasy na anao Malagasy avaratra anao Malagasy atsimo indrindra indrindra ho anareo izay mipetraka ivelan'i Madagasikara. Ty misy zaka natao ho anareo. Tandrignesanareo tsara. Misy fifaninanana tontolo misy magnangy misikiny salovagna ndraiky magnangy mirandrana natokana ho any anareo Malagasy zegny mipetraka ivelan'i Madagascar. Ty mipetraka Madagascar zegny anareo de diaspora, ça soit anao Malagasy d'originaire ny atsimo na anao ny avaratra fa fisikinana salovagna zegny raha raiky natao hampitambatra antsika gasy satria zegny io fisikinana nentim-paharazana antsika ke mba hi-valoriser le fisikinana io nasiantsika fifaninanana concours fisikinana izy io zegny nataoko ho any anareo fa izy io zegny hoe en ligne dikan'izegny hoe anao misafidy paysage zay tianao safidinao magnano vidéo tête aux pieds zegny anao zegny misafidy le toerana anaovanao izy na ataonao amin'ny tour Eiffel na ataonao amin'ny ranomasy, ça dépend zegny lieu zegny safidinao fa mila tsy adignanao fo hoe magnano réinscription mandefa whatsapp-nao amin'ny page-ny Miss Salova Madagascar sary tapaka tête aux pieds halavananao satria misy halavana tadiaviny eo hoe un mètre eo eo amin'ny 50 eo fa ny fahapoiky indrindra magnangy fody magnano io e ia ialana tsiny ho anareo zegny espèce hafa agny eo koa zegny hoe ny fomba zegny nanaovagna amin'ny araiky ty zegny noho izy en ligne misy participation kely fo zegny hoe alaigny aminareo hoe alefanareo amin'ny numéro zegny ataontsika amin'ny ambany eo zegny hoe numéro ahafahanareo mandefa izy amin'ny alalan'ny Orange Money. Misy participation 20 euros zegny hoe isaka candidat satria izy ty zegny ny raha za mbala vo première édition zegny ny créé tsika ilagna fanohanana satria ma soma zegny izy ty mandesitsika miala voly ho any atsika zay gasy zay mipetraka ivelany. Ho anareo zay communauté malagasy, anareo kadama, oui, anaranareo agny, anareo communauté gasy zay mipetraka Canada, anareo zay mipetraka any Europe, métropole, Réunionnais, Chikony, Maoré, ho anareo Shimaoré, ty ny tsika, ty zaka maivana ataoko ho antsika mba hi-valoriser fombafomba atsika, ity concours ty zegny hoe mampitambatra atsika jiaby. Ke aza misalasala mandefa sary tapaka anao sy ny adresse-nao mazava tête aux pieds ary misy thème zegny hoe amin'ny sélection thème zegny ny safidiny amin'ny araiky ty zegny hoe anao voanalohany hoe anao magnano vidéo-nao ataonao mazava tsara madio tsara tsy atao tsy magnano make-up, attention, tsy magnano make-up, vidéo madio tsara izy avy eo alefanao aty zegny le vidéo anao magnano teninao magnano salovagna ambony ambany ary magnano tenty masque zegny nentim-paharazana malagasy.